Voalohany teninay dia misaotra ny vahoakan'i Toliara izay nanotrona am-bavaka anay tamin'ny dia tamin'iny ady mafy nataon'ny zanajiaky tamin'ny tongavan'ny ministra reo teto. Eto zay zanajiaky dia manambara anareo an'i Toliara ray manontolo fa mety misy aminareo tsy mahay hoe ino marina antony anoheran'ny zanajiaky an'io base Toliara io mba tsy hatao eny Andaboy. Misy tsy mahay hoe Andaboy io moa manao akory? Eto zahay hanambara anareo ny mikasika ny Andaboy. Ny antony anoheran'ny zanajiaka an'io port GT io tsy atao eny Andaboy. Io Andaboy io, mizara telo ny fisian'ny Andaboy io ao amin'ny Andaboy izay atao Andaboy. Ny tapany voalohany atao hoe Ampasifoty, tapany faharoa atao hoe Nosimbato ary misy atao hoe Nolovo izay misy ny tanàn'i Belitsa. Io tapany Ampasifoty io, ao ny akitivite-ny ampela iaby eto Toliara ve mpanao kinanga mipetraka ao Andaboy. Mandiny ny mpihaza mivarotsy ny hany masaky mangalaky fian'ny mpihaza reo Zay ro avarotsy nanambazary. Ao ny matsiroky, tsy misy matsiroky etoa, a Toliara etoa fihaza matsiroky la tsy Ampasifoty Andaboy io. Tovy io lafa avy, tsy misy tanà ombany la tsy Andaboy ao. Ao ananina azy, manao kermesy ny vezo rehetra ao Andaboy. Manarakin'izay, ao Andaboy, ny anovan'ny lundi de Paka io, eo amy Andaboy le Ampasifoty io. Ao ny GMJ, ao ny grande vacance, ny activité ny Toliara rehetra zany dia amin'io Ampasifoto io. Dikan'izay ao an'aliny zany ny olo mivelo amin'io Ampasifoto io. Miala ny 200 mètres ny Ampasifoto io zay atao hoe Nosimbato. Io Nosimbato io, ao ny vezo tsy manalaka mamelompo amin'ny Nosimbato io. Ny paitsoky, ny hakorita, ao ny langosta. Ary Nosimbato io ny voalohany ipetrahan'ny i Mahaloky. Izay atao hoe Mahaloky malaza ao Anosimbato ao ty foibeny. An'arivo ny olo mivelo amin'io Anosimbato io. De miala ny 200 mètres Anosimbato izay misy an'i Nolovo. Io Anolovo io, ao ny maha voalohan'ny Toliara mihorita, Nolovo io. Ao ny Dandezo, ao ny Lamatsa. Lafa tao ny karazam-pia iaby am-bazary ao, alabaka Anolovo ao. Na Ifaty mandavolay Anolovo ao, na Sarodrano mandavolay Anolovo ao. An'aliny olo mivelo Anolovo io. Ireo nosy telo ireo mamaritsy hoe Andaboy. Ary an'aliny ny olo mivelo amin'ireo. Izay zavatra izay nambaranay an'ireo ministra sy ny izay niatrika anay na président république Ka nahatonga anjozy niteny hoe tsy mahatapaka an'izay zay fa côté sosialy zay fa tsy côté tekniky. Miandry zahay zao ny valiny avy amindreo any fa izay zavatra zay zany soa ho hain'i Toliara fa raha mipetraka io lala amboarin'ny base Toliara io ny ato an'i Toliara ville tsy afaka mivezivezy eny amoron-driaka de izay zany ny arovanay soa mba ho hain'i Toliara hoe kay zao zany le Andaboy arovan'ny zana-driaka. Misaotra tompoko.